Zay izy naman'ny député isany, monsieur le président, monsieur le vice-président, dia afaka amizay tsika mametraka fanontaniana tsika député amizay fizotran'izay raha. Teny Vatomandry, Razafinandrasana Rolako, mitodika aminareo tompon'agnomby zany ny tegnako satria ao anatin'ny manao enquête parlementaire. Firy taona eo eo zany ianareo a no nanana valabe a amin'io toeran'io? Ary moa ve nandritra ny fotoana nampisy ny valabenareo tamin'io toeran'io a, impiry a mba nisy olona tonga taminareo hoe nilaza fa misy ombinay a tafalatsaka atao anatin'ny valabenareo? Ka sy mba nisy ny toy ny verezana ombin'olo ndraikindraiky aminay eo hoe mba atao hoe tiky omby nivery eo, tiky mba omby nitroboka natao kabaro tanà aminay eo? Tsy nisy ndraikindraiky zay agnatin'ny faha 15 tao amy 2015 fa la mboe hay manao ny vatanay avao mipetraky eo. Ndra valanay io aza na ipetrahany makeky tanà eo, mba tokony mba ho nisy na olo mandalo baka Beroroha agny na olo mandalo baka Kazoabo eo ny isakafognany anaovany ny sakafo ikalohany hany masaky, la mba tokony mba ho nahazery ny omby halatsiny aminay eo, indrindra moa Kazoabo zao, ay lalany Kazoabo sy aminay eo, mba tokony ho nijeriny eo gnazy ny omby halatsy voe paraseo ty raha sisaky anaovany he hafa misy gnanay omby ty ndraika fa ia Kazoabo atoy agnatiny fa 10 andro mahery omby gnatoy vo hay he tia gnanakaiko eto. Nagnino ila hela sy mba olo mba baka lavitsy agny, mba baka Manja agny, fa olo a Kazoabo ato ve la sy mba ho nahita gnaomby halatsiny an-tanà aminay eo, ary la sy mba ho nahita aomby avy aty Kazoabo atoy? Nagnino heky ila hela sy nagnisiky androany ivo nanao nagnisiky safe no tonga ny resaky manao hoe alaonareo ze tianareo fa tia ny hanagna sy be koa hilagnan'olo agny tany gny masaky tia io, sy raha hisy mpialy io fa ihay fanjakana hialy heliany amin'io, ihay magnamiady anareo mangalà ze tahana hanagna. Zay zany nahatonga nangalà an'io fa tsy mba hoe nisy omby halatsy kanalà eo, fa nisy lambosiny atao, nisy nanandambosy le olo nangalaky an'io nizarany io. La tegna zao moa la amen'olo sakafo masaky ka tsy hihina. Io valan'aomby io dia efa nijoro nanomboka tamin'izay, tsy nisy vala, fa rehefa nisaraka aomby zahay zany, zay vao nisy vala zany an, managny valany zany zandriko ty an, managny valany zokiko ty an, eh, tagny amin'ny 2010 tagny ngamba izay zany na 2009, tsy fantatro tsara, zay nisarahanay vala, fa hatramin'ny nanombohanay tamin'ny 2002, vala anakiray amin'ny tragno ihany ny teo zany, ary tsy nisy ombin'olo narahy dia depuis ny 2002 ka very tao anatin'ny tanin'ombinay io. Ao anatin'ny tanin'omby le pâturage-nay io zany an, tsy niverezana ombin'olo indray na avy aiza na avy aiza nanomboka tamin'ny 2002 jusque tsika miresaka zao. Fanomezantsoa, député ny Manandriana. Fanontaniana tiako apetraka mahakasika ny fisavana an-trano sy famakiana an-trano raha nazavainareo teo. Nisy ve taratasy novakiana taminareo avy any amin'ny fitsarana fa hovakiana ny tranonareo sy ny tranon'ny député? Zay zany fanontaniana anankiray mipetraka. Fanontaniana faharoa, firy andro tao afarany taorian'ny nangalana ny ombinareo teny no nanaovana antso avo tamin'ny olona tato anatin'ny distrikan'Ankazoabo fa hozaraina ny ombinareo? Zay angamba ny fanontaniana. Misaotra betsaka, Monsieur le Président. Tragno tsy nisy taratasiny io, tsy misy taratasy io hoe iaho mbola tsy nianatsy fe tsy mba misy taratasy atorony ahy he toy ino taratasy baka amin'ny ano namakia tragno reto, lefa avy da vinaky eo tragno reto. Ndra ny sy ny anakinay eo mba mahay taratasy mba tokony ndre sy iaho fa nilaza gn'ahy fa tsy nahay taratasy igny, toy ino mba taratasy baka amin'ny Amizao agny mba atoro anareo madinidiniky eto mba mahay taratasy, angalao olo mpahay taratasy mba hanohy hamaky ny taratasy toy, sainga mba hahaizany famakia tragnonareo eto, tsy misy io. Lafa gn'atao hoe misy kilaky ny ao avao, hoy zay avao. Eto amin'igny radio moa, hasoavo amin'ny radio toy eto, io fa harikitsy hagnaminay egny zay vo hoe. Asoavo nareo heniky rebaka omby fa misy aomby ho avy gneto hahoronigny ny fanjakany ka hizerigny azy ze heniky ny trobo, andeso gny taratasy pasipaoro, andeso gny kahie hamarenagna tegna azy, zay fa izy avao zao natao tamin'ny andron'io. Kaika gnanay aomby hahoro tamin'ny andron'io. Zay. Zany hoe fa misy. Fanjakana ve tamin'ny namakiana ny trano ve izy ka adino ny fanontaniana? Misy sefo fokontany ve? Misy nalefitry ny fokontany? Misy solontena avy aty amin'ny kaominina ve tamin'ny namakiana ny trano niaraka tamin'izareo tany? Miaramila. Aha. Io oa tsy nisy fagnatindria fa zay moa nandesan'ny président fokontany, io président fokontany Afoza fa hay io fokontany Afoza io zany mba tokony hagnazava laha mba nisy ny fiasoany he asoina anareo président ny fokontany io fa eh, hama hangalaky aombin'ny député ahay, hangalaky ny fianakavian'ny député ahay, hamaky tragnon'ny député ahay, hamaky ny tragnon'ny fianakavian'ny député ahay, io koa hoe mba milaza azy asa mba niazo aso i. Tsy nisy zany ny chef quartier nagnatriky, tsy nisy zany aty amin'ny administration nagnatriky fa dia reo mpitandro filaminana ihany zany miaraky amin'ny zandaro, misy gendarme anakiray nagnatriky, na ny namaky ny tragno aza dia io zandry koa zany no niterena hamaky hagnapitsoka an'le lakile ny député, lakile vachette dia niterena hoe vakio tragno io. Dia novakiny, novakiny zany satria noho ny tahotra zany. Ya, fa le fanontaniana hoe firy andro efa le omby ne efa tonga aty amle 11 septembre le omby tonga eto agny amy 19 septembre zay vao nozaraina le omby. 9 andro, une semaine mahery eo zany ny fahatongavany omby io eto no nizarana azy. Olo reo tsisy civil olo reo tegna fa miaramila sy zandaro avao, tsisy civil, tsy misy civil, tsy nisy huissier. Dafa PDS avao PDS. Vanina Hoto Davida, moa ve fantatrareo ary mahafantatra anareo ireo olo milaza fa manana omby ao aminareo? C'est une question. Miala tsiny fa teny anankiray ity voatery ho vakiko ihany zany. Raha ny very omby ato anatin'ny commune Ankazoabo tsy nanavahana na bara na tandroy rehefa mpiompy amin'ny 80% ny mpiompy de very omby daholo tato anatin'ny commune Ankazoabo. Olo mangalaka omby reo tsy afenina antsika eto zany fa tsy resaka adim-poko zany fa zavatra mazava tatsimo daholo zany nangalaka amin'io omby io. Afa-tsy bara anankiray. Tatsimo daholo zany no naka an'ilay omby. Maro koa bara very omby fa tsy nangala satria anie mitovy volo fotsiny e. Satria nisy fanentanana tany hoe alao mangalara fa mitovy volo ao fa tsy raha misy olo hiala eny omby io fa zahay fanjakana magnome azy anareo. Olo mifankafantatra aminay daholo satria zao anie ben'ny tanàna, izy député. Iza moa olo tsy tsy raha mba ataontsika hoe bakany Amanja, Berroa, zay ngamba mba maintsy mahafantatra, ato anatin'ny commune Ankazoabo ve député vao raha iray taona no nahalany azy ary olo nifidy an'i député ireo olo maka ombiny ireo. Ireo tompon-tanàna daholo ireo zany, 10, 15 kilomètres naka an'ireo omby ireo. Misaotra. Ny ahy izany fanontaniana mahakasika ny resaka nataon'ny colonel. Anananareo vavolombelona ve ny teny navoakan'ny colonel hoe, miala tsiny zokibe tsy za nanao an'izay fa resaka niseho teo zany, hoe député pory. Anananareo vavolombelo ve ankoatsinareo fianakaviana? Ray izay. Anananareo vavolombelo koa ve ny teny zay navoaky ny napetraky ny chef de district adjointe hoe zahay fanjakana no manome an'io anareo fa député hiady azy fa tsy eo fa gadra any Antsiafahy. Zay zany fanontaniana. Agnarako zany Regnaliky. Tamin'ny fotoana io zany nagnaboahan-drehaka io zany fagnisahanay aomby tagnisa voalohany Ihay mbo tam mopera io zany niboahan tsara io. Eto. Eto. Rangahy ty manao hoe 93 anefa isaky aombiny tavela eo 92, zay zany niboahan tsara igny napeloky azy bakany. He ambinareo raiky zay reko anie solosolonay, moa hanareo misengisengy ny député, sarotsy moa ny. Mamono koa sa magnahy? Mamono. Zay zany natao, eo amizay hay raiky. Da anisan'ny nivaliky ahy tamy tam fotoana io fa nataonay nisy voatifitsy ahay, de hay teo moa la maromaro avao ahay teo nagnatriky an'io teo zany. Io zany da teny teo fe. O ategna moa zany zikila olo natao fa saram-basy raha iny teo fa mba hafa ny resaky mba filany marina. Io la teo nagnatrika anakahy zany mikasika ny sara raiky.